Kolo FM manolotra ho anao Alatsinainy Mainty. Tantara nosoratan'i Randrianjaka Tojoniaina William, nanjaka any. Ho velomin'i Faly, Sinèse, Rakoto. Miaraka amin'i Sofaniry, Anita. Nandray feo, Hafatra Andrianarivo. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Mpanatontosa, Djihad. Andro voalohany. Fa entinareo Eh, aiza e? Mangina eo ndre. Efa ela ny niandrasanay an'izao fotoana izao. Sary ty tsy zany ry Coco a? Ty tsisy ty koa mantsy miseho azy mafy. Ka zay mihitsy. Tsy faninareo e. Za ve ry Cédric milaza fa tia ahy? Mbor sady tsy ireny ah! Sady raha zay fotoana nampifilafilan-dry anay zay ah, tena tsy haiko tsony e! Zao ndry azoko ihany! Ary dia miomana fa tsy avelanay zany ndry raha tsy tena afa-po zay mitsam. Tsy vaninareo e! Tena tsy nampoiziko! Tahaka izay ihany aho tsy nanaiky nandeha taty. Hay moa ity hoe hoentina hitsangatsangana ity kay zavatra hafa mihitsy. Aza manahy fa hoentina hitsangatsangana aloha. Zay an! Eo aloha rangah mba mimasita kely lesy aloha dia ataovy eto aloha ilay labiera fa za zany mbola tsy tena nisotro tsara. Ka zany ary ry bainina ary zao a! Calme ihany lah fa mitondra vam ange nareo e! Calme lah hoa, tsy atoro an'izany ny aty. Hum! Olty e! Fa mankaiza tokoa aloha zany ny lalantsika e? Tsy efa ohatran'ny lavitra be ve ity a? Eh, efa nisinisy ihany izay lalana vita izay a! Hum, ka sao dia tokony efa hijanona amin'izay letsy a? Tairo ary aloha hijery toerana malaladalaka dia hijanona ary tsika. Sady za efa te hiaraka hilalao amin'ity anjely keliko ity. Miala tany ianao e! Andre eo moa ki malala fa aza dia sarotiny ohatran'io a! Ay! Fa ahoana koa toa ohatran'ny mamelaka ry kala a? Eh, calme aloha elah fa inona ary ity e? Ka izy kosa ange tonga dia mamelaka anah fotsiny izao e! Tsy mahalala angaha tena a? Efa haiko nanomboka androany ny maha tsy vanona anao ry Cédric a! Ay, ay! Dia ampahafantariko an-tena koa ary ny tena maha Cédric ahy. Izany aloha mba ambony e! Maty Ampiana, aho. a? Tsy vanona Mba ianao e! ampiana ve? Aoka lesy izay Ka mandreraka lesy e! An, ndao mivoaha daholo amin'izay aloha e. Eo ry tata moa, ndao. Elah koa ohatran'ny mbola te hiaroaro an'io tsy azoko mihitsy koa elah zany lesy tsy. Ka tsika kosa ange lesy ry bainina tsy nieritreritra ny hamono na handaroka azy na dia hoe nitondra an-keriny azy aty ohatran'izao. Tsisy iraharahiako an'io lty a! Efa ela koa izay niandrasako an'i kala miavonavona io izay. Avia tena avia e! Avia oa! Ara Cédric fa inona ary ty? Jereo nge, ah, boka aloha, Ino? boka aloha. Oh, io, ohatran'ny misy trano io fa Tsy aleo ve manantona eny aloha e? Aiza lty zany e a? Io lesy a! Aiza a? Hitan'lah ry ambadiky ny hazo ry, jereo, jereo fa ah! Ty ambadiky ty ary misy lalana fa somary somary efa ela tsy nandehanana dia maniry bozaka be a! Eny tokoa lesy ra coco a! Ndao rangaha ho eny aloha e! Ao tsika maka chambre tsara hakana aina aloha fa valaka koa aza. Ka ndao ary ko! Dia eto lesy le ambina tsaky sy revy eo a! Hum. Mbola ohatran'ny ho elaela ny bandy vao KO a! Ary ndao ry kala tatamo a! Dia miomàny tena fa hanala azy tsika! Kay! Avelao ny tanako fa marary anie izany e! Hum, tsy ilaiko mitaraindraina eo ry kia! Eh, tongotsika ity. Ah! Ary tsara tarehy ity villa ity izany a! Ein! Tena tsara tokoa aloha ilay izy e! Jereo fa misy plaque ity. Hotel Gardi. Ary eto ambany misy soratra hoe sans porc. Dia misy sary kisoa dia misy croix menamena be. Ary tena hotelim-bazaha ity izany raha azoko tsara ko! Toerana fady kisoa angamba ity ry reto a! Jereo fa misy soratra mihitsy eto hoe tsy mahazo itondrana kisoa sy izay rehetra momba azy. Dia ahoana anefa izany fa le tsaky teo nge ohatran'ny nisy kisoa e! Sss! Nareo koa rainitetaka ss! Trano efa tsisy mipetraka tsony ange raha zao paoziny zao e! Jereo ko! Io! Maniry bozaka daholo ny tokotany! Marina aloha izany tenin'lah izany e! Sao mba hidiran-doza aty ry reto a! Aa! Aza be menomenona eo koa tena e! Andao dondom aloha jerena raha misy olona. Dondom ary aloha jerena e! Ody e! Ody e! Misy olona ve? Ody e! Tena ohatran'ny mangina be ry ty izany e! Tena tsisy olona mihitsy. Tena hafahafa ry reto izao a! Ndao hiverina ka. Ah, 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 Sady efa ah, misy soratra mhm. mihitsy anie ity ry reto hoe tandremo fa tsy azo idirana e. Mampidi-doza hono. Tsisy miverina izany eo sady tsisy iraharahintsika an'izay fadifady ihany koa e. Ato aza tsisy n'iza n'iza ko. Sa matotoa ny fady kisoa? Resaka fady izany efa tamin'ny andron'i dadan'i dadan'i dadabe. Jereo tsara ny hinanako azy. Hum, dia izao, mifafaina amin'ny rindrina ohatr'izao ny tanana sy ny vava. Tena sahy ianao ka. Eh, dia naninona izao sa naninona ka? Hein? Ah, ndao hiditra fa lasa. Aleo devaiko ny varavarana fa nareo aza saro-tahotra ohatran'io e! Ndao! Ndao ary e! Ndao hiditra. Andao lesy Rakoko a! Ah, dia ndry manaraha aoriana ao ry Tatama. Tandremo mitady hitsoatsoaka eo fa tonga dia vonoiko a! Efa hoe ndao aho fa inona ary ity? Tena tsy atao mason'ny lahy kosa aloha Ra-Cédric fa matahotra aho na ny hiditra ato aza. Tena marina raha hiditra ao. Avelao hiditra kelikely aloha izy roalahy ka. Ao, areto aloha le torche an'ny telephone any fa maizina be nge ato e. Ny anah taraiky any anaty vam any manko. Aty ary e. Oay, loza. Atao nikatona ho azy le varavarana kanefa izaho mbola tsy tafiditra akory. Ohatray le ty e. Nikatona ange ty le varavarana e. Tena lasa nitsoaka kala ratsy iny. Voay, voay ty ry kala tsy manjary ty a, voay hoa. Matiko ange tena raha tafavoaka ato e. Tena tsy za anie no nanidy an'io e! Nihidy ho azy ilay izy! Aiza akory ity nisy varavarana hidy ho azy izany a! Nihidy teny io! Voay ho ahy ity! Tena loza ity marina! Ka na le jiron'le phone ary ity ohatra mitsilopilopy izany, tsy mirehatra intsony ny niafarany. Dia oay aty fa inona ity izany a! Fa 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 inona izany e? Ohatran'ny mihetsiketsika be nge ity trano ity izany e! Ah, tena matahotra aho Ra-Cédric a! Tena misy olona mikakakaka be nge izany e! Fa fa iza izany e? Iza izany hoa? Miseho olo ity raha le tena lehilahy elah! Olo ity? Miseho olo tokoa nge izany e! Aza miantsoantso olo angaha elah fa Tsika le tsy ampitahorin'olona amin'izay zavatra tsisy dikany ohatr'izany ah! Fa elah zany tsy matahotra? Sao dia tsy hain'lah ry Cédric ange ry ty e! Cédric hain'lah zany Tsy an! matahotra elah ko mangovitra be. Jereo nge fa tena fikirin'lah mafy be mihitsy ny ravin-tsofiko e! Kay baraka lesy zany ah! Ka mangatsiaka letsy e! Neveriko hoe lamba koa nge ty ravin-tsofin'lah ty e! Tena hirodana aty ty trano ty raha izao no mitohy a! Olo ty ry Coco a! Ren'lah ve ty zany an! Eny lesy a! Misy olona mirodorodo be raha ny trano. Ka efa inona izany e? Misy mitsidika! Coco, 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 olo ty Coco a! Vonjeo ahy letsy a! Tsy misy mitsidika e! Olo ty ry Coco a! Tena tsy mety mivoa ty. Fa misy inona ary ao anatiny ao? Ohatran'ny mandre feon'i Coco miantso vonjy an! Aa! Andeha hijery olona aho aloha hanampy ahy hamoha an'ity ka. Ho faty eo ihany izy roalahy. Tena lasany ihany Coco. Ary inona koa ary izany? Ohatran'ny misy misintona koa. Aa! Avelao ahy e! Avelao aho a! Vonjeo e! Joely a! Joely e! Dada, fa inona ity mahasempotra anao avy any? Loza anie anaka e! Fa misy inona ry dada? Ao aloha mipetraha fa sempotra be anie ianao e! Ao, ty sotroy aloha. Hum. Dia lazao amin'izay, misy inona? Zao anaka, misy olona tafiditra indray ny eo amin'ilay trano mainty e! Maninona? Zany e! Ary ny loza dia ity izy miditra ao amin'ity andro alatsinainy ity mihitsy ka! Ah! Eny hoa! Hay marina moa alatsinainy androany? Alatsinainy mainty anie anaka! Dia efa nanindry-mandry hatry ny omaly mihitsy izao zavatra izao ka! Manahy fa hisy zava-doza hiseho indray eto an-tanàna eto. Dia inona ny atao ry dada a? Aa, azao an! Ein? Mandana aloha mampandre ny olon-dehibe hamonjy azy ry kiala kely ity a! Ery avara-tanàna ery fa za hitsoka sifflet aloha hamory ny vahoaka amin'ny tokony hatao e! Eny ary. Sao mbola tsy tafiditra ao anatiny ihany ireo olona ireo ko! Hay e! Eny ary e! Aleo ary aho handeha haingana e! Haingana ianao anaka, haingana hoa a! Loza ity marina! Dia aiza aho izany no hila vonjy? Trano betsaka be ity. Mba nahagaga koa aloha ny nanorenan'itony olona itony trano aty Ankodahoda aty e. Inona ary ny zava-misy ao e? Aza hitako re le razako. Oay, misy olona mamikiviky mity ndry ampandria. Andeha ho aiza ary izy izany? Andraso hoe antsoina. Eh! Ô ramose a! Ramose! Ndry! Fa iza koa ary izany miantso izany e? Ny olona rangahy efa maika mbola misy manelingelina ihany ety an-dalana ko. Ramose, azafady anie ianao e! Fa iza koa ary ity tovovavy ity e? Ah, irak'Andriamanitra ho ahy mihitsy ngamba ianao. Fa misy inona ry kiarakely ity a? Maika anie ahy io e! Vahiny angaha ianao? Vonjeo re ny namako e! Vonjena? Fa, fa naninona e? Ary namanao iza an? Vao hita ao izy roalahy. Ohatray. Sady miantsoantso fotsy be. Miangavy re tompoko. Ah, oka aloha izay, oka aloha izay dia teneno ahy hoe vao hidy aiza? Ao, ao amin'ny hotely ao. Ah, ao amin'ny trano mainty io ve? Tsy haiko re! Sao tara loatra aho ah! Andao malaky, nareo mihitsy izao no nandehanako aty ka. Tena manao tao foana mihitsy an! Haingana anao fa maika tsika e, maika mihitsy tsika. Ie. Kolo FM nanolotra ho anao Alatsinainy Mainty, tantara nosoratan'i Randrianjaka Tojo Nirindry, William, Nanjaka Annie. Novelomin'i Faly sy Naise Rakoto. Niaraka tamin'i Sofaniry, i Anita. Nandray feo, Hafatra Andrianarivo. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Nanantontosa, Jihad.